tomboko lasy tomboko vavy ampitiavana ampitsikitsikina indray no iaravanantsika eny amin'ity an'ity falitafaraka aminao anatin'izao fandaharana génétique. Amin'ny maha génétique azy dia tanora no resahana bebe kokoa. Ny maha tanora moa zany no tena resahana ary mifototra amina adihevitra fifanakalozana eo ihany koa mety hoe torohevitra sy ifampizarana mahakasika an'izay maha tanora izay. Ny tenako no miaraka aminao eto amin'ny fanolorana ny namanao idealy isaorana manokana ireo namana mpikirakira ny lafiny teknika rehetra laranantso afahanareo mifandray fandarana dia fe eo ambany io ary azonareo teo koa manoratra amin'ny alalan'ny pejy ny videona televiziona na ny radio fanambarana azontsika anoratana izay rehetra izay azonareo ihany koa manoratra message aty aminay. Fa iny anankiroa no namanay amin'ity an'io ity zareo avy eo anivon'ny Ofama universitaire Apocalypse ny namana Perara Veloson eo ihany koa ny avy eo amin'ny Sampana Tanora Oliva Alasora namana Zeraka miarabanareo mirahalahy misy mirahavavy ihany fa hitantsika eo izy rehefa avy eo fa izy mirahalahy aloha no hitantsika tiaravantsika manokana. Miarahaba namana idealy dia miarahaba ny mpanaraka ny fandaharana génétique dia miarahaba ihany koa ny namana teknisien mikirakira miaraka amin'ny lafiny teknika dia mankasitraka ny amin'ny fanasana soki. Faly miarahaba ny namana idealy, faly miarahaba ny antsika rehetra izay atao amin'ny salle ary faly miarahaba ihany koa ny mpanaraka ny fandaharana ny tokantrano miarahaba toko. Ie zay no arahaba ny arahaba toy ny farilavavano ny taon'olo malagasy kanefa ny fotoanantsika tsy ananampiry fandaharantsika mifototra amin'ny adihevitra ry izy mirahalahy lohahevitra safidina manokana ny amin'ity an'ity dia ny hoe manahoana ny fijerinareo mirahalahy zany hoe tanora nresako indrindraindrindra ndao oriententsika any anatinatiny kokoa hoe tanora kristianina miaina anatin'ny fiarahamonina kanefa miandry efa voadoana mpiainana na miandry efa misy manjo zay vao mikorobaka manatanteraka zavatra anankiray. Ohatra raisiko manokana fotsiny misy ny akamaroan'ny tanora amin'izao vanim-potoana izao tsy mieritreritra ny andeha hisoram-panambadiana na andeha hanao vodiondry sisa raha tsy efa misy kibokely na efa misy grossesse ny fomba fiteny vahiny izay aiza ho aiza ny fijerinareo mirahalahy izay. Ny ray aman-dreny ve no tsy natafi ny fanabeazana sa ataoko hoe ny tanora mihitsy nefa tia andrakandrana na tia zavatra ataoko hoe ohatrohatr'izay fijerinareo mirahalahy manokana tsy haiko izany amin'ny hevitra voalohany aminareo mirahalahy. Zany zao mena ty fitenenana voalohany dia sotra betsaka toko angamba ny tsara hidirana voalohany ahafahana mamaly zay fanontaniana somary misimisy napetraky namana idealy teo zay dia tiako hidirana manokana ny antony hoe fa maninona ny tanora no manao an'le izy. Nisy resaka teo hoe tsy maintsy bevoka ve vao miditra amin'ny sehatra ny fanambadiana nefa isika kristiana miaina eo anivon'ny fiarahamonina tokony mampiseho modely. Misy ny antony avy aty aminay tanora ilay izy ary misy antony avy amin'ny ray aman-dreny. Ataoko entre parenthèse kely fotsiny raha ny fomba malagasy fahiny tena hoe hienatra ao anatina fiarahamonina zany hoe mampiakatra zatovovavy na tovovavy tsy fieritsinitsony zany. Iverenako le resaka teo misy antony ozy izy ateo avy aty aminay tanora, misy antony avy any amin'ny ray aman-dreny ary misy koa antony avy amin'ny fiarahamonina manodidina izay mikolokolo satria tsy afa-miala izy anankitelo reo fa zavatra anankiray tsy maintsy mifameno. Ny mety ho antony avy aty aminay tanora izahay matetika somary misy aminay maditra dia misy aminay koa hendry fa na maditra zahay na hendry tsy maintsy mila mpanoro lalana foana. Misy fotoana nefa zahay miady rery amin'ny fiainana mety hoe mitady ray aman-dreny zahay nefa tsy manana ray aman-dreny. Raha miresaka mangataka hevitra amin'ny namana kosa nefa zahay mitovy aminay ny fomba fisainany namanay zany hoe jamba mifampitarika zany zay dia lasa tsy maintsy manao foanafoana matetika. Dia ny amin'ny ray aman-dreny indray tsy omena tsiny moa zany ry zareo ny fiainana efa mihasarotra
tsy maintsy mitady vola izy amelomany an'le zanany dia noho izay anton'izay tsy dia manam-potoana firy izy iresahana satria anisan'ny antony anankiray na tsara ny fiarahamonina taloha misy an'le atao hoe takariva morom-patana zay raha ny mpianakavy isaky arivo eo daholo ny dadabe mama zoky zandry dia mitantara tapasira dia anatin'le tapasira karazana hoe misy lesona azo raisina zay miampita ho azy any amin'ny ankiza ka rehefa tojo situation ohatran'iny izy dia mba hitany hoe inona reny tokony ataoko dia matetika izy le natoro azy ihany no ezahany akana hevitra dia tsaratsara kokoa ny lalana nisy any aloha no nanao taloha fa hoe vitsy izy satria misy an'izay karazana hoe suivi zay izy fa amin'izao tsy dia misy tsony zay zavatra zay fa vera dia hitako antony anankiray anisan'ny mahatonga an'le izy zay nyteneniko zay hoe zay ok efa mitenan'ity moa dia hoe maninona ny tanora indrindra ny tanora kristianina hoe miandry efa misy kibo miroso amin'ny fanambadiana fa miresaka tanora aloha zany dia amin'ny raha ataontsika hoe atao anaty lasitra anankiray vao miteny hoe tanora na kristiana na tsy kristiana dia samy voakasika ny hoe ohatry ny ahoana le fiainana tanora araka le tenenany namana zeraka teo betsaka misy antony maromaro le izy dia fa nisy nyteneny teo moa ny teny namana idéaly teo hoe taloha nisy hoe tsy fombany malagasy hienatra le hoe efa tsy veritsy intsony ny ampiakarinao afaty dia raha ohatra hoe zay lafiny anankiray zay fotsiny zao ohatra ny miresahana namana idéaly dia raha mametraka fanontaniana zao tsika ohatra ataontsika hoe maka tanora folo dia za sura fa mety hoe misy anankiray amin'ny tanora no mahafantatra am'zay fomba malagasy zay am'izao fotoana ny dikany zany misy zavatra tsy mipasy tany hoany zany hoe le fomba malagasy izay everina hoe nisy natsara anazy zay nisy vanim-potoana zany nampanjavona an'izay fomba zay fa misy zavatra hafanosolo anazy teo dia izay no isany zay tsy fahafantarana an'izay fahendrena malagasy zay fomba malagasy zay zany dia isany anankiray draiko hoe lasa tsy nomena lanja ntsony dia le izy dia lasa efa samy manadino ny fombany dia lasa nisy fomba hafa tafiditra teo dia amin'ny araka ny teny namana zeraka teo moa ny tanora koa izahay tanora amin'ny lafiny anankiray betsaka ny firehakevitra sy ny zavatra hitanay dia fotoana fanaovana mialatsiny amin'ny fiteny hoe expérimentation ve moa zany sahina tenenana anazy dia maro ny tanora tafiditra ao anatin'izay lasa hoe andrakandrana ve zany le fiainana ho anareo tanora sa aloha atao koa hoe atsika tanora teny hoe ho anareo tanora lasa hoe andrakandrana ve le fiainana sa misy tanjona manokana tianareo hotratrarina ao anatin'le izy mipetraka amin'ilay mahatanora zany hatrehetra hoe mahatanora atsika misy tanjona tiana hotratrarina ve sa andrakandrana fotsiny le fiainana amin'izay vanim-potoana zay misy aloha zany ny tanjona moa zany tsy maintsy hoe misy foana na dia indraindray raha hoe verivery kely eny vokatry le zavatra iainana le izy fa amin'ny lafiny anankiray koa nefa niaraka le tenako teo hoe rehefa manombonomboka mahazoazo an'le ao anatin'le vanim-potoana hoe mahatanora iny matsapa tena hoe efa tsy zazakely be intsony dia indraindray ino zany samy mahafantatra zany daholo na ray aman-dreny na tanora misy an'le hoe amenaky any ndraindray hoe tehanandrona zavatra re ohatrany hoe zay ohatrany hoe profite ndraindray koa moa le fiainana hoe tsy indray mandeha hoe rehefa maty iny indray mandeha ihany no maty fa andramo aloha dia indraindray tafalatsaka anatin'izay ihany enina kristiana raha satria le manodidina koa tsy maintsy misy an'le influence sy ohatr'izay dia zay ny fahitako an'le izy aloha zany misy rovavy atana kaikina eto eo Debora sy Iony tsy haiko izy aminareo fa aleo atao amin'ny Debora ngamba no iresaka voalohany hoe manahoana Debora fandraisan'ny Debora zay manokana vehivavy mantsy Debora fa hevitry ny lehilahy daholo aloha no eny teto atram'izay Debora
atao amin'ny iony indray ary a manahoana ny fijerin'ny iony an'izay resaka ny fanaovantsika te zay hoe tena tiandrakandrana mihitsy ve ry iony sa manao akory koanakana aloha amin'ny lafiny ray le izy le tanora mihitsy ny tiandrakandrana no amin'ny lafiny ray ohatra hoe tsy maintsy lalovany le tanora mihitsy le izy rehefa amin'ny fotoanan'le hoe adolescent izy dia amin'ny fotoana izy ny tiandrakandrana dia nefa izy dia tsy mieritreritra hoe mety mivokany zavatra ataony dia lasa manao foana dia lasa be voka dia tsy maintsy manambady aloha zay nareo zao ataoko hoe miainao anatin'izay fatanorana zay a inona ny mety hoe zavatra tianareo ampitaina indrindrindrindra moa zany raha resahako manokana ianareo ny teny te hoe misy lesoka fa amin'ray maveny misy lesoka fa amin'ny tanora io ihany koa hoe tsy tafita lay kolotsaina mamalagasy atsika inona lay tena hoe antony anankiray tsy mahatafita an'izay kolotsaina zay lay ray aman-dreny mihitsy veny tsy mampita sa ny any am-pianarana nefa misy ataoko hoe fahabangana lena sa ihany koa hoe efa mba miteny ihany ray aman-dreny sy ny sekoly fa ny tanora mihitsy ny ohatrany hoe ataoko amin'ny teny vahiny hoe tsy sans faute na tsy mivaky lohan'ilay zavatra manokana aloha ny fieritreretako anazy somary iverenako kely le resaka hoe somary iverenako kely le resaka hoe tia andrakandrana ny tanora misy lafa mamarina anazy hoe tia andrakandrana ny tanora kanefa tsy ary ny tanora rehetrarehetra ny tia andrakandrana manandrakandrana ny tanora rehefa hita hoe afaka andramany le izy ho azavaiko kely tanora zao ohatra raha ampianarina izy hoe mamay mikitikafo tsy hanandrana ikitikafo izy satria efa hain'le izy hoe mamay mikitikafo fa matetika tsy de inoana hoe izay tokoa ny ateraky le izy raha tsy efa hitan'le izy zany hoe raha tsy efa mahatsapa an'lay raha tsy efa mahatsapa an'le mamay izy tsy ino izy hoe mamay tokoa le izy fa mety hoe ho andramanareo koa izy zany maty atsoatsy hoe izay maty kely ray aman-dreny tsy adala ny baiboly miteny hoe ampahafatara ao izy ny androko angamba zay ngamba fomba tenenany azy zany hoe ampahafatara ao izy ny afarako a satria raha fantatry hoe ohatr'izao ny afarako c'est sûr hoe atahotra fa ny amin'ny tanora ohatrany hoe io ve tena zay marina so de mba tsy zay ary ao mba jerena kely lay afarany kosany zay zao zay lay ampahafatara zay fa tsy ye aka mba hahafahana manao an'le izy zany hoe mila fantatra hoe retsoretsoreto no lalovanao de rehefa mandalo am'le lalovanao am'izay anao tadidinao hoe ty le nitenenina tamiko raha makato a de hito ny mety ahazo ana raha makato ambadika koa de hito ny mety ahazo ana hoay zary a amin'iny zany izy safidiny mihitsy manao an'le izy fa misy fotoanane izy tsy hainina le zavatra safidiny ary satria araky le teneniko teo tany aloha karazana hoe atoro ny zavatra rehetra zay zao mahatonga ny taloha ny any amin'ny faritra moa zany mbola manao anazy hoe raha mandalo olo dehibe de miondrika de manao azafady satria atoro mihitsy ny ankizy hoe rehefa mandalo olo dehibe de miondrika de manao azafady fa ny aty mialatsiny miteny an'ity fa ny aty amin'ny ville satria somary efa mivoaboatra kely moko tsisy manoro anazy an'izay misy fotoana mandalo olo dehibe izy raha olo dehibe avy any amin'ny faritra moa izy de tezy izy ndraindray hoe fa maninona nareo ny tsy mahalala fomba tsy hainy akory nefa ny kay fa tsy nahalala fomba izy nanao an'iny zavatra misy areny efa sady manitsika mbola miteny azafady zay mbola misy an'izay koa de nytiako tenenina anatin'le izy fotsiny de zao marina fa hoe tia andrakandrana ny tanora fa raha ohatra ka misy manoro izy fantany zavatra miandry anazy tsy andrana tsony ny anarany am'izay fa safidy zany hoe zany manandrana ny tanora satria tsy mahay ny tena hitako tsy ampy anatin'le izy mahatonga le izy ohatr'izay de le fanabeazana mihitsy izay miainga eo anivon'ny tokantrano hahafahan'ny tanora hanana ny anazy manokana no tsy ampy mitohy am'le hoe fanabeazana any am-pianarana ho fanampiny zay tsy azony ao an-tokantrano ary fahatelo ny fanabeazana any am-piangonana ho fehina izy anankitelo reo amin'ny fomba ahoana moa zany no ahafahana hoe
tsy hanao zavatra anankiray a nefa tsy hainao a na tsy suranao hoe zay tokony afaran'lay izy somary miaro ny tanora kely zany a maditra ry zareo a satria tsy hainy hoe hahafaty anazy le izy na hahasahirana azy amin'ny fiainany za mantsy zao te hamaritra hoe ohatry ny ahoana ny antsoinao hoe maditra ohatry ny ahoana ny antsoinao hoe endry tsy haiko izy aminareo ny afaka mamaritra zay fomba fiteny anakiraha misy fiteny foana mantsy hoe maditra ranona na endry ranona rehefa inona ilay fepetra ilazana ny olona anakiray na ny ankizy anakiray hoe maditra de rehefa inona ilay fepetra anakiray malaza azy hoe endry ngamba o atao aloha hevitra mitokana mihitsy zay raha toka fa misy zavatra anakiray koa mantsy matetika pitranga fanao anareo tanora fanao atsika tanora e lao ataoko hoe sika tanora satria izany anaiko antitra eo fanao atsika tanora teny hoe rehefa mba miteny lay olon-dehibe na lay ray aman-dreny teny hoe nareo nefa afa-po taminy nataonareo de zay vao miteny anay aiza ho aiza mety hoe fijerinareo amin'ny matanora atsika ao anatin'izay rehetra ivena am'le faktariana voalohany aloha raha ona idealy de hoe rehefa ohatry ny ahoana ny hoe maditra sy endry isan'ny manahirana izy io aloha amin'ny lafiny anakiray satria fa baiboly miteny hoe ny fon'ny adala ay fon'ny endry eo amin'ny ankavia moa sa akafanay fa nohatra am'le am'izao fotsiny le zany hoe mateko misy manahirana satria tsy manome rano ny tanora na hoe rehefa de ko mety mbola samy azazany fa ndraindray koa ny natray aman-dreny manahirana ihany satria ny zavatra misy namana idealy indraindray tsy voatery ndray aman-dreny fa itsika olombelona mihitsy matetika manao an'io mampitovitovy foana io hoe re mahita ny zanakiriana de ohatrany hoe misy maka zavatra atao modely foana zany hoe tia de atao ohatra hoe tia mampitaha foana zany tsika olombelona efa natirantsika le izy de ndraindray na eny amin'ny fiarahamonina eny ara zany ohatrany hoe mandeha ho azy hoe ohatrany hoe misy karazana lista maromaro hoe ty zavatsy ty de ohatrany hoe rehefa betsabetsaka ny ohatrany hoe mandray référence an'iny zany de raha va tsy tafiditra anatin'iny liste iny ianao zany ohatrany hoe considéré hoe ditra le izy raha va tsy tafiditra ao a ndraindray le izy mety hoe tsy mety ho zavatra tsy hoe ratsy akory fa hoe vo tsy miala amle vo miala kely an'le zavatra ohatrany hoe ekelyle fiarahamonina hoe mety a de ditra azo faritana ary ve zany hoe ny antsoina hoe fahendrena de zay zavatra ekena sy faritan'ny fiarahamonina ohatrany hoe lalàna na fitsidika anakiray tambana fiarahamonina lasa filozofia ndray le resaka ohatra zao tsy andeha lavitra be anatin'le izy ohatra fa raha raisitsika taloha zany zao ohatra hoe kolotsaina taloha miresaka fodinalina zao fodinalina zao zany raha raisitsika aminana taloha vo ohatra hoe mody maorinany amin'ny enarivo na vo maizinandro anao zany ohatra hoe vo tsy tafody zao ohatra na tsy resaka hoe mamina ohatra zany ary fa hoe vo tafody alina fotsiny a de ndraindray efa considérena hoe zaza maditra na tanora maditra satria hoe alipody nefa ny le antony mety hoe samy manana raha taloha zao zay ohatra ankehitriny nefa ny arak'izay teny am'izay a mety hoe ny antony ohatra hoe eto amitsika manokana zay ohatra mety hoe tsy sitrapolo le tanora le modialy na hoe mety hoe tsy na tsy ditra koa raha le mantaraiky anazy any fa mety hoe mba ohatra zay de zay zavatra zay zao ohatra hoe raisitsika ohatra zany hoe misy manday zay hoe foditra fodinalina ohatra satria zay no zay no ekeny fiarahamonina zany hoe ny zaza endry a mody alohan'ny mampamaizina ny andro de zay zao ohatra mba nafisatsika ohatra fa mbola pitsapitsaka le izy tsy fantatra andray anjara kely ve nareo ny rahavavy amin'izay zavatra nyresana te zay manahirana be mantsy raha ohatra hoe evy de lafoana no resana eto isika tsy any fa eto amin'ny fahita lavitra isika afaka miresaka tsara mihitsy a ny vehivavy atomboko ato amin'ny déborate indray zamba aloha fa izy ny efa hitako hoe vovolona kely somary velekena kely fa sao de lasa tsy reny feo misatrana ny fitenena tiako tsy fahabona le
raha any mba tokana dia le cette question hoe zay moa tonga na miteny hoe mety lafara be aza atao amin'io ny manao ahoana ny fijerony manokana zay napitroana kely microne tevola resafafika minjara fangarana le fanontaniana hoe tsy azo hoe zao naoka miteny hoe resaka maditra sely dia nefa ny anazy zavatra tsy haiko hoe iza moa zao aleo fa zay tiandreo valiana valio le maditra sendry a dia valio ihany koa le ray raha le hoe maditra sendra no raha hevitra mizoky atao hoe resaka fodina na le mivoaboaka na le resaka misotrosotro dia miverina hoe rina zaza maditra fa rehefa hoe tsy misotrosotro tsy mivoakala dia considérena hoe zaza endra raha amina manokana raha hoe le resaka hoe be voka teo mety tsy ampy le fifampiresahana am'le tanora sy le ray aman-dreny dia lasa tsy mahafantatra ny tokony atao izy hoe mety tondrana amin'ny ratsy ve ty zavatra ataoko ty na hoe ahoana fa any amin'ny hafa izy mety mangataka solution hoe mahita an'izay ataony namany any izy dia lasa ka mety tsy solution eny alainy any fa sopapa zay sopapa ie azo lasaina hoe zay ihany dia lasa tsy fantany le mety ho vokan'le zavatra ataony eny vehivavy aloha normal tokony fantany foana hoe tokony mahabe vokana azy ty zavatra ataony ty fa ohatrany hoe tsy manao hoe dia nefa rehefa avy eo amin'izay mandeha le zavatra dia lasa maninana tampoka dia lasa be voka izy dia tsy fidiny tsy fidiny be voka tsy fidiny tsy maninaka afaka sady verina amin'le loha hevitra voalohany mba tsy ho very ihany atsika amina le izy angambany raha ohatra hoe sady mandray amin'le indesantsika rehetrarehetra teo nisan'ny nampandaitra ny levy na le fahendrena malagasy na le ao amin'ny soratra masina sy ny tariny naovany dia ankoatran'le hoe resaka fanajana amin'le hoe mampahendrena le fanajana ray aman-dreny teny ray aman-dreny sy ny rehetrarehetra dia mipetraka koa zoto le resaka hoe tahotra resaka ohatra zao teny namana giraka teo amin'le hoe akany ambavohatra dia tonga ty avila hoe mandeha eo anoloana ray aman-dreny dia tsy manao azafady sy ohatr'izany resika koa nefa amin'izany raha le zavatra hoe tsisy profo teo hoe ohatran'izao hoe misy zao ohatra hoe tsy mahazo mandaka rindrina hoany fa mampatireny hoe zazavajaza tsisy profo akory fa natahorana le izy taloha satria le resaka fanajana satria tiana le ray aman-dreny tiako tenenina zany hoe raha vao tsy mipetraka na le fanajana na le resaka tahotra amin'le zavatra petsaka raha vao tsy matahotra ny intsony le tanora zany le mety hovokany dia mazava ho azy fa tsisy raharaha ino loatra n'le izy hoe mandefa hoany izay vokany any zanga fa tsisy an'izany koa fa ohatr'izay dia zay dia moa amin'ny lafiny anankiray koa dia ray aman-dreny zanaka misy efa manao effort ihany fa le zay misy indray ny ray aman-dreny tena diso mampatahotra loatra n'le ankizy na hoe lasa atahora lasa biby masika dia lasa automatika be zany mipetraka le fifankatahorana ao an-trano dia na ny fampiresaka na ndraindray na ny fotoana isakafanana raha zoky na manao excuse ny tanora tsy arahana misakafo amin'ny ray aman-dreny na ohatra ny hoe samy batany anazy dia misy na ohatra ny hoe hoaninay ndraikaingana dia
samiparitaka mba hialana am'le hoe isy discussion manahirana ao anatin'ny vokatry le fifankatahorana fa jereo le raha ohatra hoe mipetraka tsara ohatra hoe mifankahazo tsara ny ao an-trano na io raha ndraindray ohatra hoe ndraindray raha misy ohatra ny adindray eo nananeo foana na efa lany ara ny sakafo tsy te hiataka ny ankizy rehefa tsara rehefa mipasy tsara ny kanala ao an-trano dia zay le izy zany hoe ndraindray mipetraka le tahotra fa amin'ny lafiny negatif hoe mampihena ny fifampiresahana fa tsy hoe lasa ohatra hoe misy ray aman-dreny zany lasa diso strict loatra masika dia dia le tahotra anankiray ndray le tahotra ohatran'le mety tam'le fampianana le fahelena zany le tahotra le conséquence le zavatra atao ndray ko lefa ne iny zavatra iny lasa tsy misy fa lasa le tahotra ray aman-dreny lasa betsaka fa tsy le tahotra le hoe raha manao an'ity zavatsy tia dia mety anivana tena na manatsara ana satria raha mbola mipetraka foana zay ohatrany a dia tsy maintsy mieritreritra foana tanora satria ialana tsiny koa zany fa taloha fa misy foana tena hoe tsy haiko hoe rehefa mafy masy dia farany amin'ny ankamaroan'ny tanora am'izao foana misy tatrany hoe tsy raha itsona zany fa efa mafy hoe mahazo ana fa alefako any koatsiny natao zavaty kely hoe so dia diriko anklesy dia mba hiteny kely a zany hoe zany raha tsara ny sakafo ao an-trano dia milamoma ny tanora na ino an'izay mako ateo ohatra fotsiny izy fa mba tiako hidirana kely le resaka hoe matahotra teo matahotra aloha ozy izy zoky a tsy mety fa nitahotra tena anisany miaro a natahotra fotsiny ary ny ananan'le ankizy tahotra ny ray aman-dreny dia sura fa hiaro anazy amin'ny fiainana iny misy fomba fitenenana mandehandeha zay any anaty Facebook hoe so ihany ozy izy afa nanana ray aman-dreny strict fa tsy ohatry zao mihitsy ny aferako raha tsy strict ny ray aman-dreny fa tamin'le fotoana niresahany zareo tamin'ny voalohany tena niady zareo sura fa niady ry zareo tsy nanaiky mihitsy izy hoe mama zara angatsy ianao an'izany papa zara angatsy ianao an'izany fa no ny aty aoriana rehefa hita nivoakan'le izy dia misaotra ny ray aman-dreny izy hoe so ihany fa strict ry zareo dia zao ny afarako dia hidirako kely am'izay le resaka tahotra le tahotra aloha amiko tsy dia tahotra loatra no ilaina fa ny ankizy mihitsy tsy matoky ny ray aman-dreny tsy matoky izy hoe tena zay tokoa no voakan'le izy teo zao raha miteny fotsiny tsika hoe tsy mahazo ny vocal ianao le mivocal ane tsy voatery hoe na maditra anao na tsy maditra tsy mahazo ny vocal satria efa tsy milamina ny am'izao efa tsy milamina ntsony misy ny mpamon'olona sy ny tariny raha tsy tratra ny mpamon'olona ianao efa misy koa ny mpanolana sy ny tariny am'izao ny mpangaro posy etsy andaniny tanora nandalo fatanorana daholo eny ye tanora nandalo fatanorana daholo reny efa nandalo teo izy ary hainy ny zavatra rehetrarehetra ny olana fotsiny tsika ny tsy matoky raha miteny zao izy ny ray aman-dreny raha tsika am'le ohatra tsisy dikany teo aza mandaka inona moa ty aza mandaka rindrina fa lasa mahafaty ray be tsy hay na nytiany tenenina amin'iny fotsiny hoe aza mandaka rindrina ianao fa marary fotsiny ny tongotrao fa noho ny tsy fahatokina dia mitady raison mba handakana an'le rindrina manao ese izany ye mitady raison hoe tarangao dakaiko an'ity dia ho hitako ray beko maty zany nefa raha ohatra ka maty tokoa le ray be ye nefa raha ohatra ka maty tokoa le ray be tsy afaka miverina ntsony fa fiainana mako ty fa tsy hoe raha film mako izy dia afaka hoe coupe dia averina indray mandeha dia ny hitako tena problème eo ihany le resaka tahotra fa tsy dia ihany loatra fa le hoe tena tsy matoky tsika zany ohatrany hoe mitady fomba foana hanazavana hoe aleo ty rangady tao raha tenenina zao hoe aza misotro rano aloha ianao zao ohatra fotsiny ty tsisy dirany fa mba ohatra raisiko anjama fotsiny hoe aza misotro rano aloha ianao zao le ray aman-dreny mety hoe nahita hoe io rano io ane ka nisy ny pipi tamin'ny alina fa mbola tsy afaka arina le izy fa tsy hay zay antony tsy anarina anazy fa miteny fotsiny ray aman-dreny hoe aza mbola misotro rano aloha androany maraina androany tontolo fa hampanoloky io rano io dia rehefa voasolo io zay vao misotro dia miteny am'izay le anankiray hoe fina am'izany tokony tsy hisotroko rano ty fa zany zao dia afaty raha misotro rano dia nisotrony le rano rehefa avy nisotrony am'izay le izy dia niteny le ray aman-dreny hoe nga mbola nisotronao ihany le rano nangetaheta kosako dia niteny am'izay izy hoe ny antony tsy nampisotronanao an'iny ane nisy tsy natory tamin'ny alina fa le manonofo mandeha dia nipipi tao fa noho ny antony zay tsy avy amiko tsy afaka nisoloana le rano fa ny andro atoandro
dia nefa ianao nisotro ihany nisotro pipi zany ianao dia iny zao efa lasa nisotro pipi izy satria tsy matoky an'ilay ray aman-dreny nanazava anazy dia anisany hitako problème koa zay resaka tsy fahatokiana zay dia hitady raison foana hoe aka ny anarangano marina fa tsy ny anareo zany nefa rehefa mitady raison hiteny hoe ny anano marina raha tsy marina ny anao dia mijabaka tena mijabaka ianao fiainana fa le ray aman-dreny toherinao nefany miteny anao fotsiny izy hoe za nefa niteny anao ry zanako dia amiko ilaina le matahotra ninoninona antony na dia hoe tahotra be fahatany ara ilaina le matahotra satria rehefa atahoranao le olona dia sura fa tsy anao ninoninona ianao marina fa hoe mety hitapifipify ianao tsy araka isakafo aminy hokivikivy foana miaraka aminy fa rehefa any aorina any ho tadidina hoe zao ny antony nanaovany anina dia na ianao araka isotra anazy hoe soa ihany fa natahotra anao soa ihany ianao fa tezitra tamiko dia tsy nanao zay voalohany fa reo manaraka an'izay mila matoky ireo ray aman-dreny araka le teny namana idéaly teo efa teo ry zareo efa nandalo teo zany hoe na izy efa voa fa nandany ray aman-dreniny dia tsy tiany hiverina amin'le zanany le izy dia ampitany hoe mba aza manao an'io na izy efa nahita fiainan'olona simba an'le izy dia miteny izy hoe aza manao an'io tsika zany raha ny amiko manokana tokony hatahotra ny ray aman-dreny dia matoky azy ireo tsy maintsy misy ihany ny exception hoe efa zany kosa aloha efa tsy izy raha miteny ve zany izy hoe tsondromony kibonao dia tsondrominao le izy zay ohatra zay misy any zany ny exception fa amin'ny ankapobeny matoky ny ray aman-dreny dia matahotra azy zareo tiako apetraka kely fotsiny a mialohan'ny tenenan'ny pera hoe c'est qui le référence dans la communauté le zany verina am'le voalohany teny teo mako zany le izy za matetika manahirana am'le izy samy manana le zavatra iainany ao an-trano voalohany izy ndraindray marina hoe alohan'ny amaliko an'le teny fantaniny idéaly am'le hoe resaka référence teo mama misy ohatra zao ohatrany hoe misy fianakaviana zao ohatrany ohatrany hoe strict ny ray aman-dreny tena masika misy an'izany zao mino fa mitsika mpanaraka fandarana misy an'izany hoe vo miditra le renim-pianakaviana na le renim-pianakaviana tonga dia mangina ohatrany any amin'ny chapelle ny ao an-trano na monastère tsisy miteny na ny ara fa matoa zay miteny dia antaniny dada hoe nanao ahoana notela tsara dia iny koa raha indraindray eo amin'le resaka tahotra iny manko iny na dia hoe latsaka kely tsy mahazo mboaina ara ny sasany tena strict hitanao zany hoe zay le izy dia amin'ny lafiny anankiray tsara le matahotra fa misy fotoana iny mempaka any amin'ny sain'le zaza dia lasa miataka ilay ray aman-dreny satria ohatrany hoe vo hiditry ny trano zany dia efa mifierina iny izy hoe tena maty ny dada indray androany raha vao bilisatra kely verina amin'le hoe référence koa iza ny référence matetika ny amin'ny fiarahamonina malagasy ohatrany hoe tsy haiko hoe tsika mihitsy ve efa lasa fako anatitsika le izy hoe tsy mba ndraindray ohatra hoe tsy mahita ny ao eto amintsika mihitsy fa ny hafa foana ny hita voalohany ohatrany zasany zao ohatrany hoe ny fiainako ohatrany ohatrany hoe raha sena ohatrany hoe mahita ny namana idéaly na namana giraka azy ohatrany hoe metimety hitako hoe metimety amin'le fiheverako anazy ny fiainanareo ohatra dia lasa tsy hitako akorany a ny zavatra tsara ety amiko hoe ny anany tsy hoe ratsy be ohatrany ahoana na tsy hoe sempotra be ahako fa ohatrany hoe lasa ianareo foana zany ataoko référence dia lasa tsisy filaminana ao an'ala izy fa lasa ohatrany hoe mitady zavatra tsy amina foana dia ohatrany hoe lasa conquête le izy zany hoe ataoko zay hitovina aminareo dia ohatra zany koa le ray aman-dreny resaka ohatrany hoe ampifanolobodindriny hoe ohatrany hoe misy toetra mahafinaritra anazy amin'le zanak'le olona mpifanolobodirindrina mba tiany ananan'le ao an-trano dia indraindray misy toetra tsara ananan'le ao an-trano fa tsy hitana satria voilà le anany référence fa tsy le ao an-trano dia lasa zay koa indraindray miverina amin'le hoe miteny namana ziraka teo amoa hoe lasa tsy mifampatoky normal be le izy satria ny ao an-trano raha zany tsy mba mahazo fankasitrahana satria raha mba manao effort kely ahatra tsy mahazo fankasitrahana fa ny zanak'iranona foana no ataony ato an-trano référence dia farany lasa miverina manana le tetsaina le hoe tia mirevolte manko zay raha resako an'le namana ziraka teo hoe rehefa misy zavatra tenenina dia te hanohitra foana hoe non raga
tsy miteneninareo satria tsy mipetraka le izy hoe tsy mahazo an'le reconnaissance avata an-trano aho koa fa ny atao trano ny référence any ivelany foana fa raha mba manome attention kely ny atao trano hoe mba nanao effort dia mba encouragé sy mba fier reny raha aman-dreny hoe iny fa mba ohatr'izay angamba hoe mety hoe tsy dia matsiaro anina be intsony dia mety hoe mba nazara mety mba mazotosoto rehefa teneny hoe aza manao an'io ela dia voke d'accord mbola asika sotomo izay resaka izay fa ny orantsika nefa tapitra tehiteny kely fotsiny aho hoe fanontaniana petrako aminareo efatra mianada androany a mialohan'ny amaranantsika azy teny hoe tena tsy firesaka entre ray aman-dreny sy zanaka ve ilay maha olombelona ny olombelona anankiray a sa manao ahoana satria raha mahatsikaritra ianareo dia tsy resahana mihitsy izany any anatina tokantrano anankiray fanontaniana mitsotro izay a tsy ilana fanazavana lavabe fa hovaliany namantsika amin'ny manaraka ny tokony afaka resahana le izy fa tsy misy tokony afaka resahana le izy fa tsy asiana resaka raha amin'alo le izy a raha le loha hevitra teo hoe mba ialana amin'le hoe bevoka aloha ny idirana amin'ny fanambadiana sitariny na kristiana na tsy kristiana dia tokony ho resahana le izy fa ny olana fotsiny ohatrany hoe mbola zavapady le izy amintsika malagasy dia ohatrany hoe tsisy ina le tena fady amin'izy le hoe resaka afaka ho amin'le olona hoe le izy zany amintsika malagasy ohatrany hoe zavapady mihitsy raha vao miresaka fananana na ohatr'izay nefa le izy araka le niteniny zoky idealy teo izy moa nafantatra an'io voalohany sy ny ray aman-dreny ny voanankizy dikan'izany raha ohatra ka hoe tsy tiana tonga am'izay le ankizy a tokony mba na tsy tehiteny amin'ny tsipiriany arany hoe ohatrany otriny ahoana mba misy zavatra hoe apetraka zany mba au moins efa mba afaka hoe efa mba napita taminareo zay fa raha mba to mbola tafiditra efa adala iony sa idebora no anomboka azy a sady mamarantsika dia sady manao velomina reo ny rahavavy fa raha oko aloha afaka resahana tsara mihitsy surtout ho an'ny zazavehivavy mazazavavy zazavavy maneny ka reny zany efa fantatra foana ny fomba ny lehilahy efa vehivavy ny tena tovavy atao amin'ny deborate manao ohatrany hoe tsy mandeha ny sosotraka be misy afaka fononany atao amin'ny iony aloha zay ko afaka amin'le ninandray zavatra tokony rerola tapitra ny orantsika kasitrano fa anatin'ny makasitraka ny namana idéaly nanasanay tamin'ity fandaharana ty ary makasitraka atsika nanaraka hatramin'ny farana misaotra tompoko ary veloma tompoko ie makasitraka ny amin'ny fanasana namana idéaly feny samy tanora ihany moa zany no miresaka eto dia mbola isy ray aman-dreny avy ihany eo ka samy nazo an'izay talefiny angambana atsika ray aman-dreny na ny tanora fa ny feny zay azo resana lesona zany ho an'izay efa tafalatsaka ny talefy moa zany dia hoe miezaka hoe mba miaino miezaka zany mba mampisy an'izay fifaneraserana zay amin'ny ray aman-dreny sy ny tanora tsy manao mafiloma ny ray aman-dreny ko tsy manao hoe berana be fatany fa mba enoe ny tanoratsika ny zanakitsika mba ome fotoana mba iresahana dia mba ialana amin'le olana voaresaka loha hevitra teo zay raha mety a dia ampianarana azy hoe inona ny tokony atao inona tsy tokony atao fa zay hoe fady le izy dia tsy resahana fa manjary samy misaka mivokany na atsika ray aman-dreny na ny zaza izy eny ary tapitra ny orantsika ny amin'n'ity an'io ity isaorana siakasitrana feny ny fanarahanao tsy tapaka ny videona télévisionna na amin'ny alalan'ny tambajotra tserasera facebook na amin'ny alalan'ny fahitalavitra izany azadinoana fa isaky ny alahady amin'ny efatra orasy sasan'ny fandarantsika no mandeha
famerenana kosa dia isaky ny alarobia amin'ny enora ariva izany izay no endriky mifandarantsika amin'ny ankapeny ankasitrahana feny reto vahintsika reto tamin'ny ity anio ity isaorana koa ny kirakirany teknika na tafitany sary na tafitany feo elana tsiny amin'ny tsy fatombanina fa ny tsy fatombanina rehetra iazahana anatsarana zavatra foana fa tsy sanatria hoe hiemitra kory isika noho ny tsy fatombanina fa mandray mikihana rehetra ihany koa izay ao anatin'izay ary mandray nitohana rehetra ihany koa raha toka misy ny azo anoanana ao anatin'ny fandaharantsika mimetraka velomana fitafa ao manaraka indray veloma toka